Faly miarahaba antsika rehetrarehetra malagasy mpiray tanindrazana ny tenako. Za moa zany tsy tokony hanao en direct satria sakanan'ny fianakaviako aho hoe tsy ilaina mamaly Nadia, tsy ilaina mamaly Nadia. Fa nahidiko ny tranoko, nahidiko amin'ny lakile, amin'izay tsisy olona tafiditra ato amin'ny chambre-ko. Tsy zakako tsony, tsy zakako tsony. Nahidiko lakile ny trano, nangalatra nanao vidéo, nangalatra nanao vidéo satria olombelona. Mamelà anareo mba hiteny, mamelà anareo mba hiresaka, mamelà amin'izay mba maivamaivana koa ny ato anatiko ato raha mba miresaka, fa mavesatra loatra, mavesatra loatra, mavesatra loatra, tsy zakako tsony. Tsy zakako tsony, tena tsy zakako tsony. Mafy raha mahazo ana depuis ary tsy farana mihitsy ty ngamba raha tsy mijanona mozika. Tsy farana raha tsy mijanona mozika. Tsy farana mihitsy, tsy tapitra mihitsy. Raha mbola artiste mbola Nadia. Hozy izy aho hoe ratsy ve ny andro niterahan'ny mamako na za? Za mihitsy ny tsisy vintana. Za mihitsy tsisy vintana amin'ny fiainako. Za mihitsy tsisy vintana amin'ny fiainako. Depuis nabilako Nadia, ranomaso foana zavatra iainako. Ranomaso foana zavatra iainako. Raha fantatro ohatr'izany nanao mozika, tsy nanao mozika, tsy nanao mozika, tsy nanao mozika. Te hiteny fotsiny aho, te hamoaka ny ato am-poko. Efa tara ny marina rehetra. Efa tara ny marina rehetra. Nitampenam-bava za tamin'izany. Tsy mahazo miteny Nadia, mamiangavy Nadia, hamorona buzz zay Nadia, tsy ilaina mamaly Nadia. Hamorona zay Nadia, hamorona buzz zay Nadia. Aoka izay mba hamaly ny joker anao Nadia. Tsy nanapoza, nanaiky azy ny fangatahana rehetra. Nangina foana za hatramin'izay, tsy namaly za tamin'ireny. Nangatahana za tamin'ireny, hanao buzz Nadia. Hanao buzz Nadia, hanao buzz Nadia zahay. Aza miteny ianao fa hanao buzz zahay. Misy ankizy ho atosikanay, ho valianay hiranà Nadia fa aza miteny ianao fa misy ankizy atosikanay. Aza mamaly ianao fa zay hanao buzz Nadia. Nanaiky an'iny buzz iny zaho, nanaiky an'iny buzz iny zaho. Mbola velona ny olona namorona an'iny buzz iny. Mbola velona ny olona namorona an'iny buzz iny. Mbola velona ny olona namorona an'ilay buzz. Niangavy nitalaho tamiko hoe Nadia. Mifona zandry, mandriam-piadanana marary zaho hamaly. Ambarako eto ny marina fa marary zaho. Marary zaho, ambarako eto ny marina. Mbola velona ny olona namorona ny rira rehetra rehetra. Mitsangana nareo ana fa mijaly za, marary za hoe. Marary za hoe. Mbola velona ny olona namorona ny hira. Miala tsiny, miala tsiny. Mandrahona anah loatra nareo ka tsy zakako tsony, tsy zakako tsony. Fona, fona zandriko fa tsy maintsy hiteny za androany e. Tsy maintsy hiteny za fa marary e. Zao no zava-nisy, mifona za, mifona aminareo fianakaviana za, tokony ho tony za fa marary ny raha mahazo anah, tsy maintsy miteny zaho, tsy maintsy miteny zaho, tsy maintsy miteny zaho. Efa lasa ny marina rehetra, za rery mizaka anazy eto, za rery mizaka anazy eto. Nanampy olona za dia za nifiterany e, za nifiterany androany e, za nifiterany androany e. Mbola velona ny olona namorona an'iny projet iny tompoko. Nantsoina za tamin'izy igny hoe, nantsoina za hoe Nadia. Na dia hovalianay ny hiranao fa hovalianay ny hiranao fa hampalaza hanosika an'ity zandrinao ity za. Ok, hozy izy za tamin'izany. Raha mandinika anareo, tsy namaly za tamin'ireny. Tsy namaly za satria tapenam-bava za tamin'ireny. Tamin'ny action tany Ivato, nantsoina za tamin'ny action tany Ivato. Mbola misy action nadiava mijery miteny ianao. Tsy niteny za, tsy niteny za, tsy niteny za, tsy niteny za fa niangaviana, niangaviana fa hanao buzz. Ambarao ny marina, za tsy tonona anarana fa ambarao ny marina. Ambarao ny marina, za tsy tonona anaran'olona ambadikin'io projet io fa ambarao ny marina. Ambarao fa tara be, fa tara raha ho lazaina ny marina, fa tara raha ho lazaina ny marina ry Malagasy. Efa tara raha ho lazaina ny marina, efa tara. Nefa dia nankahala anao zandry. Tsy niady tamin'ny namana iray segondra. Rehefa atao interview dia mody miteny satria ho tohizana amin'ny buzz amin'izay mipetraka foana ilay zavatra napetraka. Fa lasa marina rehetra fa tara. Tara. Fa lasa marina rehetra fa tara. Tara. Zanahary mahita. Nanampy ahy. Nanampy ahy. Na Esperance ary vao vetivety nifona taminà. Nifona za zoko zy Esperance. Aza hoentina maty ny alahelonao Nadia zy Esperance. Nangino loatra za Zanahary. Nangino loatra zaho. Nangino loatra za. Fa Mora no miteny hoe aza rarahina. Mora be zany ry havako. Henjana anie zao zavatra iainako zao. Ha? Olona rasako razana anie e. Olona lasako razana. Olona lasako razana. Olona lasako razana. Mafy zany. Fa ny raha angatahako, ambarao-nareo inona marina ny aretin'ny tompoko vavy. Ambarao-nareo inona marina ny aretin'ny tompoko vavy a. Ambarao-nareo fa ny marina tsy mba maty Zagnahary mihitsy zalahy fa ambarao-nareo marina amin'ny aretin'ny tompoko vavy. Tsisy nifandraisana mihitsy zahay. Tsy nisy nifandraisana zahay. Nisy fotoana zany antso. Ary zay mahatonga anay sy Esperance mifandray amin'izao satria nisy fotoana za niantso ary zay no nahatongavan'iny resaka iny. Nisy fotoana za avy ni-tourner nahatsiaro an'izy roa vavy. Dia hozy izy za hoe mba aiza izy roa vavy zay? Mbola manao mozika ve izy roa vavy? Avelangina ve? Zaza mana-talenta regny. Zaza mana-talenta reny hoa. Ho atsoka izy roa vavy. Ny anarako hoa nahafantarana an'izy roa vavy. Ny anarako ihany mamerina an'izy roa vavy amin'ny place-ny hoa. Hanampy an'izy roa vavy za. Ny anarako hoa nahafantarana ny anaran'izy roa vavy. Za no tokony hanampy an'izy roa vavy. Za mamoha an'io tantara eo vao miverina hoa izy roa vavy. Lasa aiza izy roa vavy? Niantso an'i Esperance za. Dia hozy izy Esperance. Hozy za, hozy Esperance. Manaiky aho diso zoky. Manaiky aho. Misy projet ho hafa andao ataontsika. Misy projet efa andao ataontsika ry zandry a. Fa aiza nareo? Mbola manao mozika nareo? Nareo tsy hitako tsony hoa. Aza avela mangatsiaka ny mozika zandry. Fa zao aho mantsy anazy tamin'ny Esperance hoe za ihany ny afaka mamerina anareo satria ny anarako no nahateo anareo zandry. Dia eny hozy izy Esperance. Dia tamin'izay manko zaho nisy fotoana zahay sy tompovavy nifanena tao amin'ny Vero Vero. Za niresaka taminazy voaloha. Za niresaka taminazy voaloha. Za niarahaba anazy voaloha. Za niarahaba anazy voaloha. Za niarahaba anazy voaloha. Zandriko hozy izy za. Ah, volaniko. Ça c'est la musique hoa. Tsy entina am-po satria rehefa maro ny resaka nandeha tanatin'iny zavatra iny dia nety-po kely angamba izy satria mbola tsy hainy miaina ao anatin'ilay izy, tsy zakany ny marary anazy. Lasa noraisin'ilay zandriko fahavalo aho. Nefa ny ahy mbola velona any ilay olona namorona an'ilay projet hoe hamorona. Dia tao moa izany izay ny resaka voalohany. Dia taprès tsy nifankaheno intsony izahay. Fa tamin'izaho niantso anazy farany fotsiny niteny hoe tsika hoa mila manao projet mampiara-peo satria aza avela mangatsiaka hoa ilay mozika. Aika andraisina ny zavatra hafa ilay izy. Izay. Tsy hitako intsony izay lazaina marary ahy. Fa ny zavatra angatahako mbola velona ilay olona nanao an'ilay projet. Ny manodidina anahy misy ny artiste namana mahalala an'izany marina rehetra izany. Fa izay moa ilay zava-misy hoe arakaraka ny tazomanao an'io koa izany marary anao. Tena ifonako raha miteny an'izany androany satria lasa moa izany izy dia mifoha daholo ny rehetra nefa ny marary izaho. Marary izaho. Marary zaho. Isaorako anareo magnenjika anah foana hatramin'izay hatramin'izao. Fa marary zaho. Tena marary zaho. Vava samy manana. Ampy zay a, vava samy manana ampy zay. Tsy azo saratsara nareo ny alahelon'olona dia hoe fivelomanareo ty vava samy manana ty. Ampy zay vava samy manana. Niezaka nangina hatramin'izay fa mba ampy zay. Zavatra tsy tokony ho ambarako eto ny zavatra misy nefa ny tsy zakako fa olombelona. Nofo sy rà. Nofo sy rà. Nanao publication za teo ary tsy asiako henatra tsony tompoko. Tsy Tsy asiako henatra intsony satria mafy ny zavatra mahazo anah. Nisara-bady zay hitanareo. Saraka, saraka. Tsy afeniko intsony izany, tsy zakako izany. Saraka, satria inona ny antony? Tsy zakany, tsy zakany hoe ohatr'izao kay ilay manambady star. Tsy zakany, nidiran'ny ray aman-dreny ilay afera. Nidiran'ny ray aman-dreny ilay afera hoe efa baraka zahay satria manambady star dia hoe zao foana ve ny iainan'ny zanakay hozy izy zareo. Saraka. Saraka za sy ny olon-tiako. Tsy omeko tsiny zareo satria olon-dehibe ireo ny ray aman-dreniny an. Lasa voavingavinga ny marina hoe misy fotoana nareo hoe inona moa nanehoanareo ny fiainanareo mpifankatia eto Facebook. Nenay zany nenay mivady tamin'ireny manana projet zay, manana asa zay, manana société zay iombonana. Nefa ny fiainana amin'izao an, raha manao varobarotra sy ny retraretra, ato amin'ny Facebook ny voalohany. Ato amin'ny Facebook ny voalohany. Raha te lancer zavatra anankiray ianao. Ataoko angamba nareo nahatsapa hoe nangingina teny foana zay. Ary za tsy anisan'ny olona hoe tsy anisan'ny olona hoe mpizara ny vie de couple-ko ato. Fa jereonareo misy an'iny hoe H&B iny. Anaran'ny société-nay roa natsanganay roa iny. Maro ny zavatra ataonay tao. Dia dikan'izay zany an, tsy maintsy avy amin'ny alalan'ny tambazotra no ahafahanay mamelabelatra kokoa an'ilay projet-nay. Fa na zany na tsy zany an, na tsy navoakako tato ary ange iny reo, mbola hitan'ny olona tsy tia foana e. Ho anah moa zany hoe mety hoe niandry kendry taona ve ny olon-tiako, niandry point. Tsy dia any zany ny olako. Satria raha ny taonako koa mety hoe tsy taonana zaza hoe hanao amoureuse na lycéenne, tsy any intsony. Fa mafy fotsiny zany le zavatra iainako dia zay. Zay fotsiny. Zay fotsiny. Fa an'Andriamanitra mandahatra, an'Andriamanitra ny tompon'ny teny farany. Ifonako anareo izay niteny foana tsy ilaina anao ny mamaly Nadia, tsy ilaina anao manao zao Nadia. Vadibadika ato an-tranoko ato tsy hitako ny ataoko, tomany foana za. Toy izay hoe dégageko fa marary aho. Be dia be moa mpankafy miteny hoe fa misy inona e? Misy inona e? Ianao moa efa anatin'ny mangidy mbola misy mandrabirabo, mbola misy maninona. Toy izay hoe hiteny foana za fa tsy zakako intsony. Teny foana za fa tsy zakako intsony. Fa isaorana anareo, olombelona nareo. Tsisy tonga lafatra ety. Solafaka daholo tsika. Na zara mety tsy tonga lafatra indraindray. Za tsy mamono olo. Sarotra zany. Satria hono a, tsy zakan'ny fianakaviana intsony ny fianakaviam-badiko a, le hoe retraretra mivoaka amin'ny vava samy manana ao foana. De lasa fabaraka zany zareo mahatsiaro tena hoe maivana be. De za moa zany niteny fotsiny hoe c'est ça la vie de star. C'est ça la vie de star hoa, miaina ao anatin'io. Miaina ao anatin'io. Maro moa nareo miteny hoe tsy tokony hamaly ianao, tsy tokony hiteny ianao, mangina ianao. Marary aho reto aho, marary aho. Nanomboka tamin'ny mois de mars 2012 aho namboatra ny hirako voalohany sa 2011. Nanomboka 2013 za somary nalazalaza. Nanomboka tamin'izay no fantatra ny anarany Black Nadia. Fa ny zavatra tsikaritro depuis nampirana, za kosa aloha nisy ezaka foana ary vehivavy tsy nanaiky ho inona moa zany tsy ny anahy zany hoe ny objectifako foana no nananovako hatramin'izay ka hatramin'izao. Fa raha misy an, raha misy ny artiste vavy an, Tena sakin'olo. Za Black Nadia voalohany. Za Black Nadia voalohany. Vao ni-tourner fotsiny za dia efa maro raha nieretako. Asiana rongony ny tobiliko tany Amorondava. Nasiana rongony ny tobiliko. Sakanana amin'ny lalana, ahidy violent. Maro ny zavatra niainako ary jusqu'amin'izao. Jusqu'amin'izao. Azafady. Fa Black Nadia teny foana. Nanariko teny foana ny fiainako. Nareniko teny foana satria raha malemy aho, mijaly ny zanako. Mijaly ny zanako raha resy aho. Tsy nanaiky resy aho fa niezaka foana. Niezaka foana. Zay. Zay ilay izy. Tsisy tsiny omeko an'iza n'iza eto fa zay koa ny anjarako. Zay ny anjarako. Zay ny anjarako. Zay ny anjarako e. Maro raha niaignako zay, tena maro. Nefa dia misy anie sanatria ny vava. Sao dia mahazo diso eto koa zaho e. Maro anie ny artiste namana rehefa tenenina dia mamaly, magnino. Fa tsy dia victime loatra. Fa za Black Nadia tompoko. Anara jiaby amin'i Madagasikara aty. Anara jiaby amin'i Madagasikara aty lolohaviko. Za no miloloha an'io zavatra rehetrarehetra amin'ny artiste rehetrarehetra io e. Nefa ny mba manampy anie za zalahy. Raha misy ny vehivavy be fitsirinina indrindra, za Black Nadia. Za Black Nadia no be fitsirinina indrindra. Mivelatra foana ho an'ny rehetra fa tsy mety tonga saina hoe ny olona itsikinao tsy voatery ho tianao. Tsy voatery. Tsy voatery ho tianao ny olona mitsiky aminao. Tsy tonga saina mihitsy Nadia. Fa podiko farany a. Mbola velona ny olona namorona ny buzz-ny voasy jokera. Mampoaza anao azafady teny mana. Inona no nataoko nandritra an'io buzz io? Nangina za, nangina za, nangina za nandritra an'io buzz io. Rehefa manao interview dia mody tenenina hoe mody tohizo foana le resaka amizay mitohy le zavatra. Nangina za. Andro harivariva ohatr'izao any nisy niantso lehilahy anankiray tsy teneniko ny anarany. Nadia hozy izy a. Malaza be le mizara karatra fa misy ankizy hoentiko zay mba ataontsika buzz hozy izy amizay malaky malaza. Tena naika ahy tsy maninona ho ahy mantsy anazy. Raha nentinao nandeha zandry ny marina rehetra. Nentinao nandeha ny marina rehetra. Za mba benazy zandriko. Za mba benazy zandriko. Laza ny marina rehetra, nangina foana za hatramin'izay. Laza ny marina rehetra, efa tara zandriko. Misaotra anareo moa zany le mana courage anah. Hiezaka hivavaka foana za. De tsy zatra tsy hain'Andriamanitra. Zay angamba ny afaka teneniko. Tsy zatra tsy hain'Andriamanitra. De misaotra anareo rehetra rehetra. Bon, maro moa nareo no miresaka. Raha nisy tsy nety niteneniko fonako. Fa tena ifonako koa ny fianakaviana rehetra rehetra izay nilaza hoe. Aza miteny Nadia fa mangina. Na za io ndeha hiditra kely amin'ny studio-ko ao. Soratiko an-kira ny zavatra iainako fa tsy zakako intsony. Mba ho hitan'ny zanako rehefa maty aho un jour hoe zao zavatra niainan'ny mamanay tamin'izy nanao moziky. Hosoratiko an-kira za miala avy eto za miditra studio. Avelako ho tantara hoe ny zanako un jour hoe ah, zao kay zavatra niainan'ny mamanay tamin'izy nanao mozika. Hosoratiko an-kira azafady ry mpankafy fa mafy raha niainako depuis na Black Nadia ana. Ho hitan'ny zanako, ho henon'ny taranakako hoe zao kay raha niainan'ny mamanay, zao niainan'ny bebenay tamin'izy nanao mozika, nijaly e. Nefa mamalifaly vahoaka ny asako a. Mijaly aho nefa mamalifaly vahoaka ny asako. Mamalifaly vahoaka ny asako fa zao ny zavatra iainako. Mangataka za amin-Jagnahary. Tsy tratra hangataka amin-Jagnahary un jour hivoaka ny marina hoe inona ny aretin'ny zandriko. Maro maro koragna mandeha fa olo-dehibe za mangina Jesosy. Enga anie mba hivoaka ny marina amin'ny anaran'i Jesosy. Raha misy marina anao Andriamanitra avoay ny marina. Raha misy marina anao Andriamanitra avoay ny marina fa tsy zakako intsony. Raha misy marina anao avoay ny marina Jesosy ô. Avoay marina raha misy marina Jesosy ah. Raha misy marina ianao avoay marina Jesosy. Avoay e. Za tsy niady taminazy oa. Za tsy niady taminazy, tsy nisy fotoana mba nifamalianay roa vavy. Tsy nisy fotoana mba nifamalianay roa vavy. Za foana manao première pas taminazy. Za foana manao première pas. Zay angamba ny teniko fa hiala za re olona fa za manko manao sérum faible be mihitsy aho. Tena faible tsy haiko intsony izay hiafarako fa faible be ahako. Faible be aho. Fa veriko indray hifonako amin'ny mety tsy hidiranareo ray aman-dreniny zavatra nandalo aminay zaza nefa kosa ny olombelo a nofo sy ra marary a tsy hoe mamoha ny zavatra tsy tokony hifoha aho fa marary aho hifona aminareo fianakaviany a manana ny hajany ny maty fa saingy marary aho tsy zakako za koa zandry raha mbola za foana Tongava manintsinitsy anao, Zagnahary sy ny anjely hitsena anao amin'ny lanitra. Mazahoa toerana sahaza zandry, olombelona aho, olombelona anao. Zao naneriary e, nangatahana amin'ny alalan'ny telefony e, hagnampiagna anao namaly an'igny hirako igny e, nangina foana zaho, fitiavana zany e, fitiavana zany e. Fitiavana zany zandriko. Eh, esoeso teny sy ratra no nahazo anah tamin'izany. Nangina hono ny ahy. Akola faty anah. Nareo meme maro nareo meme mijery anah amin'izao fotoana izao. Isaorako anareo. Mandeha tany tsika. Marary zaho androany. Mety harary anao rapitso. Fa nefa kosa tsy mivavaka ny harary aminao. Fa babeko ny heloka anao. Ho anao izay meme anah androany. Babeko ny heloka anao. Mamela anao aho. Mamela anareo aho. Noho anareo mandetika anah. Meme, mpamosavy zaho e. Ino zaho e. Mamela anareo aho. Babeko ny helokareo. Babeko ny helokanareo rehetrarehetra. Miadana anareo amin'ny tany misy anareo any. Babeko ny helokanareo za, babeko ny helokanareo. Tsy fantatrareo izay ataonareo fa tsy tianareo fotsiny za dia zay. Babeko ny helokanareo. Babeko ny helokanareo. Misaotra anareo. Hiala ato amin'izay za fa Misaotra anareo izay nanaraka. Isaorako anareo mpakahala. Isaorako maventy anareo izay mba mi-comprendre ana kely aza. Fa ny accusation ako. Tsisy suite ty. Fa aleo ny marina hipoitra eny foana. Na afaka 10 taona ara, na afaka 100 taona. Fa miala tsiny aminareo. Hosoratako an-kira ny tantarako androany anatin'ny studio ao. Avelako heno ny zanako rehefa lehibe ny zanako. Fa tsy zakako izao. Mba ho anatra ny zanako. Mba ho anatra ho an'ny taranako. Apetrako aho. Mety mandalo an'ity za androany a. Dia hifafa ty tantara ty. Fa ialako tsiny aminareo fa apetrako an-kira ty dia apetrako ho an'ny zanako. Izay. Zay zany le izy ka. Saotra tompoko ao dia mankasitraka dia Zanahary tatsika rehetra rehetra. Maro nareo miteny rehefa tsy nataonao dia aza mitomany, rehefa tsy nataonao dia aza ataon'izao. Mafy anie zalahy raha mahazo anah e. Mora ange no miteny e. Fa na zany na tsy zany ah, isaorana anareo makahery dia isaorana anareo ma comprendre dia. Merci beaucoup. Mandiniha antsika olombelo zalahy. Dia averiko farany ity teniko ity. Vava samy manana. Ampy zay. Ampy zay vava samy manana. Mety hoe fidiram-bolanao ny fanaovana. Zay zany no izy ka dia misaotra betsaka tompoko. Veloma daholo. Mora be nge miteny ah rehefa tsy nataonao dia mangina.